eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena kosisandray dia mitra tamin'ny andro voalohany ho maly tany mahajanga ny fiodinana voalohany amin'ny dingan'ny famarana ny fiodinany tompon-dakan'ny madagasikara taranja baolina kitra na ny poule des as tsara fanomboana ny ekipa ny kinapsa sporitas nandrindra ny andro voalohan'ny fiodinana voalohany amin'ny dingana famarana ny fiodinan'ny tompon-daka nasionaly taranja baolina kitra na ny poule des as natao tany mahajanga ao malitolakandro nivoaka ao mpandresy tamin'ny saroany ohatra nanoloana ny ekipany FC Zanakala avy any Matsiatra ambony matsy izy ireo teo amin'ny lalao voalohany io ilisiany nanokatra nisa teo amin'ny minitra fasivy ambefapolo rehefa nitsena tamin'ny lohany ny tolotra avy amin'ny toby manarak'izay dia tamin'ny alalan'ny valim-panafihana ny nampidiran'ny asekisany baolina faharoa ny batan'ny kinapsa sport ny fandresena teo amin'ny minitra fahenina amin'ny dimapolo teo amin'ny lalao faharoa indray kosa dia nisarakady sahala rainoray ny ekipan'ny somme fosa junior fc avany boeny sy ny ekipan'ny elgico plus analamanga ekipa tompon-daka ny boeny nanokatra nisa teo amin'ny minitra favalo tamin'ny alalan'ny jean ive tany amin'ny minitra fafito amin'ny valopolo kosa vao nanasahala nisa ny ekipa tompon-daka ny analamanga tamin'ny alalan'ny bila hitoka hiditra amin'ny andro faharoa ny alarobienina ambin'ny folo novambra ao amin'izao moa ity fiodinana voalohan'ny poule des as amin'ny thb ligue des champions ity any mahajanga ihany isantatra izany amin'nyray orany fifandonany ekipany elgico plus analamanga sy ny kinapsa sporitas anarak'izay ny lalaon'ny somme fosa junior fc boeny sy ny fc zanakala mahatsiatra ambony ny alahady roapolo novambra kosa no anaovana ny andro fahatelo farany mialohan'ny itoizan'ny fifaninanana ny fidinana faharoa atao an'ny fianaratsoa dia ny vaovaon'ny fanatanjahantenana koa tompo klasy tombovavy no manakatona ny fampilalam-bahoantsika teto amin'ny fahita lavitra madeve tamin'ity alina ity isaora ny sika tany atokantrano tany nahatra jery hatramin'ny farany manoy fotoananao kosa ny tenako amin'ny manaraka indray veloma tompokilahy veloma tompoko vavy